Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Toy izao no fanambarany ngama isy ora vitsivitsy talohana hafatesany. 5 taona ary tsy nisy nanahirana ny fiainako hatramin'ny fahazazako ka mandraka kehitriny. Toe-javatra iray tsy ho ady nokonoviana dia ny fotoam-bolamenana namasinana ny mariazinay sy Michel vadiko izay tena nahafinaritra indrindra. Tsy maintsy ho faty hoy ngama isy, kanefa dia zava-poana sy bitika indrindra toy ny torimaso indray alina izany. Ankehitriny mantsy dia inoko fa manana ho avy azo antoka iainako amin'ny fahafinaretana farantampony. Mananteny izany satria Andriamanitra tsy mandanga hoy ngama isy. Eny tokoa ry havana, efa tsaroanao ve ny fotoana nahafinaritra indrindranao teo amin'ny fiainanao, sa mbola tsy tsaroanao akory ny atao hoe fiainana mahafinaritra? Anio dia azonao atao ny miray fanantenana amin'ny ngama isy sy ny fianakaviana satria mampanantena antsika fiainana mandrakizay ilay Andriamanitra be fitiavana ny an-danitra. Eny, lazaiko anao marina dia marina tokoa fa Andriamanitra tsy mba olona ka handainga, na zanak'olombelona ka hanenina. Moa efa nilaza va izy ka tsy hifaina, na efa niteny va izy ka tsy ho toviny? Nomeritoko 720 andininy 720. Amen. Miteny ny Baiboly hanisan'andro mofonaina raisoavampo fazamalaina fatomotrany andro izao. Dia miarabantsika rehetra indray tononona manokana amin'izany ny ankizy satria hiaraka ao anatin'ny fotoana fosika rakizy dia izao dia mbola misy ankizy any an-tokotany any mbola tsy tonga, dia anatsy aingana aloha dia hiaraka hiaino tantara anankiray sika rakizy ary andray lesona avy amin'izany. Fomba marobe rakizy no azontsika atao mba ahatonga tsika rehetra ho be fitiavana sy mahay manaja. Dia mikasika izay indrindra ary ny lesona ianarantsika amin'ny alalan'ity tantara ity. Dia mihaino tsara daholo ary Ny fanajahana. Tantara nosoratany Anitra ny Irina Arivony, andrenesana ho an'ny Zoanitra, Fanja, Samma ary Naritiana. Fa inona ny mahavariana ny lahato ry Andrea? Ny ankizy ry ambadika ry faly ry miaraka amin'ny lalao-baolina. Elahy nefa tia mipetrapetraka rery mangingina ato ambadiky ny trano ato. Ka misy zavatra eritreretiko angery elo dia izay mahatonga mipetraka vetivety eto aloha. Le fitsangatsanganana amin'ny faran'ny herinandro ny tena. Ay ve, mbola amin'ny faran'ny herinandro nge izany ry Andrea? Androany anie vao manomboka ny herinandro
andeha ve dadanareo sy mamanareo ry Elio? Ie, ka tsy maintsy mitondra ray aman-dreny ke ho madama amin'io fitsangatsanganana io e, satria sady mitsangatsangana no misy fivorian'ny ray aman-dreny ihany. Elio mba misy zavatra teneniko amin'ny sety. Hoe ahoana? Asy dadanay sy neninay raha andeha indray amin'ity fitsangatsanganana ity. Zareo mantsy milaza fa miasa foana dia so miteny hoe tsy afaka eo indray. Ka efa niteny tamin'ny zareo angalo elahy hoe rehefa mitsangatsangana dia tsy maintsy miaraka amin'ny ray aman-dreny e. Rehefa miravo avy eo vao hiteny amin'ny zareo ka. Sa aloha efa niteny tamin'ny dadanay sy mamanay e. Dia ahoana ny fomba nitenena ny se tamin'ny zareo? Zany koa ve dia sarotra e. Niteneniko fotsiny hoe hitsangatsangana ny ao am-pianaranay ry dada sy neny amin'ny fararin'ny herinandro dia tsy maintsy mandeha nareo mivady na tianareo na tsy tianareo satria mpampianatra mihitsy ny teny an'izany. Dia ohatr'izany ve fitenin'ny se amin'ny dada sy neniny se? Maninona? Dia nanaiky ny andeha ve zareo? Zany no iziko, fa maninona nefa n'izany e. Zareo aloha mbola tsy niteny ny valiny na andeha na tsy andeha fa efa niteny aloha e. Tsy rarahako zay tiany io na andeha izy na omena trany fa tsy misy ray aman-dreny. Ndao aloha tsika roa lahy hiaraka ho any an-tranonay dia ateriko se avy eo e. Ndao e. Manambahiny aitsika. Manahoana ny tovolahy kely mahafinaritra? Manahoana? Neny Elio no anarany mpiara-mianatra amiko izy. Ay, faly mahafantatra ny Elio zany e. Tonga soa atao tranonay ianao. Ty misy mofo netiko anareo re. Hoano aloha io fa mbola hikarakara sakafo kely Misaotra neny Elio ary seto tsy misaotra. Misaotra e? Ay mo. Ataovy hoe misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Ay, zany foana ve ny mahazatra anareo? Samy ato an-trano ve dia mifampihafaha zany? Sady mandany fotoana be zaniko. Ka tsy mifampihafaha zany Elio fa mariky ny fanajana rehefa misy olona manome zavatra anao, indrindra fa ny ray aman-dreny Nga? Ie. Dia tsy maintsy misaotra foana zany. Nefa manome zavatra ho an'ny zanaka angeny tokony ataon'ny ray aman-dreny. Aiza veko, isak'izay 2 minitra ve dia misaotra tompoko, azafady tompoko, lasa tompoko, na tompoko. Ie, tokony hatsaina daholo ny olona rehetra ry Elio indrindra fa ny ray aman-dreny hoy dada sy neninay. Sady Andriamanitra mihitsy anie no teny an'izany ao amin'ny didy 10 e. Voasoratra ao amin'ny Baiboly mihitsy zany. Orizy rola. Ahoana tompoko? Ho avy izay neny Efa vonona re sakafo fa aleo misakafo aty ianao ry Elio androany atoandro Raha mety dia aleo atsoina mihitsy aloha neninareo sao dia mieritreritra izy hoe aiza ianao. Manahirana zany fa aza miantsoantso zany. Tsy fatany ve hoe aty an-trano namako matoa tsy mody any an-tranonay. Zany ve dia tsy ho fantany tsy mety zany anaka. Tokony ary tsy maintsy fantatry ny ray aman-dreny ny lalana rehetra lehan'ny zanany. Azonao? Mitaintain izay ray aman-dreny hoe nakaizanareo raha tsy miteny. Sady mariky ny fifanajana ao an-trano zany Mila miteny izay toerana andehanany nareo ankizy alohan'ny voahana ny trano. Eny fa na dia ny olon-dehibe aza dia tsy maintsy miteny amin'ny zanaka ny toerana lehany ihany koa. Hitany Elio zany, ilaina foana ny fanajana samy ato an-trano aza. Ay,
nde mba anao toy izany koa. Elio, omeo aneny ny carnet de correspondance ansi hijeren'ny telefoniny dadanareo na nenineninareo. De izy no miteny hoe atitsy no misakafo androany atoandro. Elio, ahoana tompoko? ndriry tony e, tena faly mihitsy afa tena niova be mihitsy ianao ry Elio a. Zany very mamy. Ieno a, lasa endry, mahay manaja olona, de lasa mahatsiaro mivavaka misaotra an' Jesosy foana mialohan'ny sakafo. Rehefa maraina de lasa miarahaba ny olona rehetra atao trano. Ie, tena faly mihitsy afa manana zanaka endry sy mahay manaja. Namakory mama ny tena isaorana. Mahafinaritra ry zareo ao an-tranony ao a. Zany mifanaja daholo na lehibe na kely. Tsy misy miteny mafy zany fa milamina daholo rehefa miteny izy rehetrarehetra. Mahafinaritra e. ndry sofa tsara namana zany ianao ry Elio a. Tena misaotra an' Jesosy mihitsy tsika fa nahazo namana tsara ianao a. Rankizy malala, tadio mandrakariva fa raha te hanaraka ny ohatra izay naseho an' Jesosy tsika de tokony hanaja ny mpampianatra antsika any an-tsekoly, ny pastera, reny mpitarika antsika ireny, ny zoky sy ny ray aman-drentsika ao an-trano. Ny fanajana rankizy de fomba anankiray ahazahoana manaraka sy maneho fitiavana an' Jesosy. De oka zany isika rehetra mba ho tonga ankizy be fitiavana, tsara fanahy, mahay manaja ny namantsika sy ny olona rehetra isan'andro. AWR manolotra ho anao feo ny fanantenana. Mandray tanànanao amin'ny alalan'ny onjapeo ny feon'ny fanantenana indray ny mpiara-mianatra ny tenin'Andriamanitra aminao Elion Andriametansoa. Manasanao hiaraka hivavaka amiko milohan'ny hanokafantsika ny tenin'Andriamanitra. Misaotranao izay rainay izay ny an-danitro noho ny fetezanao, noho ny fahasoavanao mba hanomeanay tombontsoa afaka mamaky ny teninao sy mandray lesona avy amin'izany ary mianatra amin'ny alalan'ny ireo voary no arinao fa midadasika ny fahendrenao, goavana tsy tratry ny saina ny fitiavanao. Mangataka anao tompo mba hanazava ny sainay raha hianatra ny teninao zahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ndeha ovakitsika ny voalaza Isaia toko fa 70 ka ny 520 sy ny 420. Isaia toko fa 70 520 sy ny 420. Ko ampitovinareo amin'iza moa aho hitahako aminy, hoy ny iray masina, asandrato ny masonareo ka mijere, iza ny nahary ireny, izy no namoaka ny antokony araka ny isany, sy miantso azy rehetra amin'ny anarany avy, no ny abe ny fahatanjahany sy ny heriny tsy toa, ka tsy misy diso ireny na dia iray akory aza. Asain'Andriamanitra isika mba hanandratra ny masontsika hijery, ary amin'ny alalan'izany no ahitantsika fa tsy azo ampitoviana amin'iza na iza ilay iray masina any an-danitra.
isika kehitriny noho ny fandrosoany eo amin'ny lafin'ny teknôlôjia dia mahafantatra sombony amin'ny aviany izao rehetra izao. Efa lany andro ilay fampianarana taloha hoe fivoarana miandalana vokatry ny kisendrasendra noho ny aviany izao rehetra izao. Efa fampianarana mahamenatra izany, na dia mbola misy mivoy ihany aza dia efa lany andro izany. Ny rafitra mirindra sy ny toetra voafaritra ananan'izao rehetra izao ohatra dia manome torolalana manandanja hoety mamantatra ny fiaviany. Ny zavatra misy eran'izao rehetra izao dia tsy miparitaka anjoanjo, fa amin'ny ankapobeny dia mitambatra mamorona ny kintana sy ny planeta ary ny zavatra hafa amin'ny fomba mirindra. Ireo kintan'ireo dia tsy hoe miparitaka amin'ny fomba anjoanjo fotsiny amin'izao, fa mivondrona ao anatin'ny antsoina hoe vain-danitra. Ary ny vain-danitra indray dia mitambatra ao anatin'ny antsoina hoe andiam-bain-danitra sy andiam-bain-danitra lehibe. Mirindra daholo izany rehetrarehetra izany. Ary ny tena mahatalanjona dia tsy maintsy feno izany fepetra rehetra izany mba hisian'ny antsoina hoe aina, izay mahavelona anao amin'izao fotoana izao. Ahoana no hanazavana an'izany firindrana manerana izao rehetra izao izany, izay miantoka ny fisian'ny aina. Tovaly teny telo no azo isafidianana, na ny lalàn'ny natiora angamo ianao, na koa ny kisendrasendra ho ny sasany, na nisy ny saina mihitsy ny fanaovana an'izany. Andeha ro raisintsika tsirairay ireo antony telo ireo izay nentina tonga ny firindrana hita manerana izao rehetra izao. Raisintsika ary andeha atao hoe lalàn'ny natiora na tonga an'izany. Araky ny lalàn'ny natiora ve ny fisian'ny rafitra mazava tahaka an'izany manerana izao rehetra izao? Tsia, zay ny valiny. Tsy misy lalàna mihitsy izay manambara fa tsy maintsy milamina tahaka an'izany izao rehetra izao mba hahatonga ny fisian'ny planeta, na ny kintana, ny vain-danitra sy ny andiam-bain-danitra. Ny mpahay siansa no milaza an'izany. Nety ho raombovoka fotsiny teo. Ara-tsiansa, ny lalàna faharoan'ny termodinamika dia manambara amintsika fa mitotongana ny firindrana rehefa mandeha ny fotoana. Izany hoe tokony ho nirindra kokoa no ny ankehitriny izao rehetra izao tany aloha zany. Raha zoina hatramin'ny voalohany izany hevitra izany dia midika fa tsy maintsy ny foronona tao anatin'ny fanarahana fepetra mazava tsara zany izao rehetra izao misy antsika. Arak'izany dia tsy vokatry ny lalàn'ny natiora zany ny firindrana manerana n'izao rehetra izao hitantsika. Noho izany dia safidy roa no ananantsika zany hatreto, na avy amin'ny kisendrasendra zany, na nisy pahary ny sainany zany, ary nahary zany, na namboatrany zany firindrana izany. Hozerentsika indray ary ny kisendrasendra. Mba hisian'ny aina dia misy fepetra mazava, tena manokana, tsy maintsy voaja eo amin'izao rehetra izao na ny univers. Ohatra, raha mitatra aingana loatra izao rehetra izao dia hiparitaka ny zavatra ao aminy, ka tsy hisy tsony ny antsoina hoe vain-danitra, ary tsy hisy koa ny antsoina hoe planeta. Etsy andanin'izay, raha mitatra miadana loatra izao rehetra izao dia hitambatra ny zavatra ao aminy ka ho lasa bolongana anankiray lehibe, dia tsy hisy ihany koa ny planeta. Amin'ireo trangaroa ireo dia tsy afaka ny hisy ny zava-mananaina. Ny hafainganan'ny fitarana izao rehetra izao dia tsy maintsy mahafeno fepetra tena mazava, ka raha miova amin'ny ampahany kely indrindra mety ho hita izany dia hisy fikirotanana mahatsiravina aterak'izany. Ny vintana mety hitrangana izany dia kely noho ny fahazonany loka amin'ny loto indimy misesy. Saintsaininao ny amin'izany. Raha misy olona mahazo loka indimy misesy amin'ny loto dia iny venao hoe vokatry ny kisendrasendra zany? Tsy azo inono zany. Mazava arak'izany fa tsy ny kisendrasendra na tonga ny fepetra ho feno na tonga ny Big Bang, izay efa noresantsika teto. Ny tena marina zany dia nisy firafitra voasaina, nisy andriamanitra anankiray nanamboatra
raha manana famantaranandro ianao ary sahanao ny miteny hoe tongatonga ho azy ny famantaranandro eny an-tananao iny dia zovony tsy ilaza aminao ho adala ary raha ny olona nanamboatra azy no itenenanao an'izany dia ho tezitra mafy izy satria nandanianandro nandaniana fotoana nisy asa marika natao vao vita io famantaranandro maika fa lay namorona antsika misy famoronana natao na tonga izao rehetrarehetra izao mihoatra no zavatra hafa rehetra dia ny firafitra mirindra n'izao rehetra izao ny erana no maneho fa ny erana na ny tontolo manodidina antsika dia ny fironona araka ny drafitra voasaina sy matipaika tsara ary manapaizana dia nahita fa misy toetra voakendry mazava eo amin'ny voary manontolo misy firindrana tsy tratry ny saina mihitsy dia ireo toetra izay ilaina indrindra mba hisiany ny antsoina hoe fiainana ohatra ny fisian'ny aina dia mitaky ny fisian'ny molekula mitondra ny hery sy ny otrikaina ilaina kanefa molekula dia tsy hisy raha tsy misy fifandanjana voafaritra mazava tsara eo amin'ny singa atomika samihafa sy ny hery mampitambatra azy ireo marobe ireo paisiansa nandinika ny firindrana tena mipetrapetraka eo amin'ny zavaboary ary nanao tsokevitra fa tsy maintsy nisy mpamorona ny sainany zany fa tsy avy amin'ny kisendrasendra mihitsy zany na ny lalàny natiora na ny kisendrasendra dia samy tsy mitondra fanazavana mahafa-po momba ny firindrany izao rehetra izao ny olona mbola miziriziry amin'izany fomba fijery zany dia ampipo sisa no iorenany fa na ny paisiansa aza dia efa resy lahatra fa tsy mitombony zany ny fanazavana tsara indrindra ny any mifanaraka amin'ny zavatra hitantsika eo amin'ny zavaboary dia izao rehetra izao dia ny fironon'ilay manana hery sy fahendrena tsy misy fetra Jehovah Andriamanitra. Eny tena nanomboka niova tanteraka tokoa ny fijerintsika olombelona an'izao rehetra izao nanomboka tamin'ny andro nga i Galileo ilay namorona maso lavitra matanjaka ahafahana nahita ny tena zava-misy eny amin'ny lanitra eny. Fantatsika kehitriny fa midadasika izao rehetra izao ary sarotakarina mihoatra lavitra noho izay hain'ny olona ny visa fisaina taonjato vitsivitsy lasa izay. Vao fotoana tsy ela izay dia maro ireo paisiansa no nihevitra fa efa nisy hatr'izay izao rehetra izao ary toetra tsy ova mandrakizay. Ankehitriny anefa dia fantatra fa nanana fiandohana mazava tsara izao rehetra izao ary mirindra dia mirindra sady mahafeno tsara ny fepetra isiny zava-mananaina ny fisiny zany toe-javatra izany. Na dia miova trany aza ny fahatakaratsika n'izao rehetra izao dia zavatra anankiray no mitoetra tsy miova. Ny olombelona dia liana mandrakariva ny amin'ny zavatra miseho any ivelany any ary zany no nitarika azy hametraka ireo fanontaniana lehibe momba ny fisiditsika. Eo anatrehan'izany dia tokana ny fehiteny ovakitsika izany eo amin'ny Isaia 40 ka ny 7:20. Isaia 40:7. Tsy fantatrao va? Tsy efa renao va fa Andriamanitra mandrakizay Jehova izay namorona ny farany tany tsy mba mety ho reraka na sasatra izy tsy takatry ny saina ny fahalalany. Hotoizantsika ny fanadihadiana izany zavatra izany ary fantoka kaikaiky kokoa amin'ny toerana misy antsika olombelona isika amin'ny fiarahantsika mianatra manaraka. Izao tontolo izao sy ny sasany amin'ny zava-mahatalanjona eo amin'ny zava-mananaina manodidina antsika dia hojerentsika kaiky ihany koa. Ary eo anatrehan'izany dia tokana ny fehiteny. Ovakitsika izany eo amin'ny Isaia 40 ka ny 7:20. Isaia 40:7. Tsy fantatrao va? Tsy efa renao va fa Andriamanitra mandrakizay Jehova izay namorona ny farany tany tsy mba mety ho reraka na sasatra izy tsy takatry ny saina ny fahalalany. Mandra-peona vetivety indray ary.
awr malagasy @gmail.com. Would I come to you? Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Would I've come to know the weaknesses I see in me will be swept away by the power of your love. Heritage Singers. Because let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life. We're living every day. Tanora mandray andraikitra mitondra fanantenana. faly tafaraka aminao ato anatin'ny fandaharana tanora mandray andraikitra ny ekipa ny feon'ny fanantenana ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Allô, faly mandray anao ny feo amin'ny fanantenana inona no azonay anampiananao? Azafady indrindra tompoko. Misy olana mba tiako lazaina. 15 taona zao dia ny akabeazany namako rehetra efa manao sipa daholo. Misy azy efa nanala zaza mihitsy fa izaho mbola tsy nanao an'izany Apirisiandry zareo hanao sipa nefa matahotra be dia malahelo aho fa lasa tsy dia resahandry zareo tsony aho zao. Dia mila torohevitra mahakasika izay tokony atao izany ianao? Ie, mba te ahazo fanampahalalana. Fantatro anefa tsy mety ny ataondry zareo nefa raha tsy manao an'izany hony dia tsy miaraka amiko tsondry zareo. Dia izay no mba ilako torohevitra avy aminareo. Tena mety mihitsy izao nataonao mitady torohevitra izao satria mbola betsaka ny zavatra tsy haintsika betsaka koa ny zavatra tsy fantatsika tsara eo amin'ny fiainana. Misy aza namana manoro voana mihitsy Dia inona kay ny vahaolana? Voalohany indrindra aloha manana tanjona ara-pananahana. Ohatra hoe raha amin'izao 15 taona noho izao dia hiditra amin'ny firaisana ara-nofo voalohany dia inona mety ho vokany? Mety azo aretina avy amin'ny firaisana ara-nofo. Mety ho be voka dia tsy afaka mianatra tsony. Marina mihitsy izany ary mbola betsaka ihany koa ny voka-dratsy ny fitondrana voaka loha loatra.
ohatra hoe sarim-piterahana sy ny sisa e. De misy koa ny zazavavy a menatra na matahotra ny ray aman-dreny fa hoe bevoka, de inona no ataony? De lasa manala zaza. Zay mihitsy, nefa mety tsy ampiteraka tsony ary mety hahafaty mihitsy azy zany. Aleoko tsy mainka any amin'izany fa hianatra tsara aloha mba ho tafita. Rehefa lehibe anambady any dia afaka manao an'izany tsara. Misaotra betsaka ary tompoko. Eny ary e, afaka miantso anay foana ianao raha mbola misy zavatra tiana anontaniana na tsy mazava. Eny tompoko. Fa ankoatran'izay ihany koa de manasanao hanaraka ny fandaharana natao indrindra ho antsika tanora izay vokarin'ny radion'ny feon'ny fanantenana. Afaka minitra vitsy eo de fa mandeha io fandaharana io mba handraisana torohevitra mahasoa mahakasika ireo olana mpahazo antsika tanora e. Ay le hoe tanora mandray andraikitra. Zay indrindra. Indraindray manko maharaka ny fandaharana io de indraindray tsy maheno. Fa manomboko izao de andrasy fa arahako tsara fa mahasoa. De misaotra betsaka ary tompoko. Misaotra anao. Allô, avy ety Marodera tompoko. Mba hiresaka kely amin'ny feon'ny fanantenana azafady. Ny feon'ny fanantenana indrindra no mandray anao faly miarabanao. Manahoana tompoko? Manahoana? Inona no azonay atao anao e? Ny olako izany de zao e. Tereny dadanay nambady lehilahy lehibe mpanan-karena izay. Nefa vao 19 taona. Inona re tompoko mba azonareo anampiana hafa? Tena misalasala be mbola te hianatra mantsy e. Fa inona hono ny antony? Za mantsy vavy tokana e. De mba te hanatarana kaingana hono izy ireo. Sady te ahazo mahamenatra le izy e. Te ahazo omby maro avy amin'le lehilahy ho vadiko ry zareo. Zao Eny tompoko. Azonao atao tsara ny milaza n'izany fanirianao zany sy ny hevitrao amin'ireo ray aman-dreninao. De azavao aminy fa mbola te hianatra hoe ianao. Ary raha zao de manambady de hiteraka. Nefa mbola marefo de marefo ireo taova ao anatinao ka tsy vonina ao amin'izany fiterahana izany aloha. Azonao zany? De raha mitondra voaka aloha loatra ny zazavavy de mety hitera-doza ho azy zany. Zany? De inona ny loza mety hitranga re azafady? Mety ho sarim-piterahana ohatra ianao. Mety hiteraka tsy tonga volana rehefa miteraka aloha loatra. Mety hanimba ny taovam-pananahanao ihany koa zany mety tsy ampiteraka anao intsony aza any orinany. Ary ny zava-doza de mety hitarika fahafatesana ho an'ny reny sy ny zanany ny vokatry ny fiterahana melo loatra. Ndray de tsy mba noeritreretiny dadanay mihitsy zany De zao e. Eny tompoko. Resao ihany koa mamanao mba hanohana ny hevitrao. Aza vao amin'ny tsara fa raha sanatria ianao vavy tokana io ohatra ny maninina de tsy azo taranaka tsony izy. Ny taranaky ny omby mety ho azony fa ianao ho afoiny. De ho azavaiko amin'izy mivady tokoa zany fa tena marina mihitsy. Mino fa ho resy lahatra ry zareo. Misaotra indrindra to. De zao e. Aleo aloha miandry kely ho feno 18 taona farafahakeliny zay vao manambady. Amin'izay ianao afaka manohy fianarana tsara. Ary hitanao nefa rehefa feno 18 taona any ianao mbola te hanohy hatrany ihany amin'ilay fianarana e. De ho tafita ianao
dia afaka mividy omby. Avy eo manambady dia mahazo taranaka tsara. Raha mba taty aminay mantsy ianao dia nasaiko ny teny any dada sy mama mihitsy. Ahay, fa zao e. Eny toa? Ampafantaro ny dadanao sy mamanao ihany koa ty feon'ny fanantenany ty e. Fa afaka manazava ny sainy ihany koa ane izay e. Eny toa? Ary aza misalasala mihitsy mamerina miantso anay raha ohatra ka mbola misy ny fanontaniana na zavatra tsy mazava. Fa vonona nampisainy mety torohevitra anao zahay. Zany Eny tompoko. Dia aza dino ihany koa manaraka ny fandaharana vokarin'ny radion'ny feon'ny fanantenana e. Betsaka ny torohevitra sy ny taridalana tolotra antsika tanora. Mba hahatonga antsika tsy hanaonao foana fa hafantatra ny tokony atao rehefa manaraka ny fandaharana. Ie, ka nanaraka ny indrindra niny na ahafahako ny antso anareo e. Sady efa hanomboka mihitsy zao izay fandaharana ho an'ny tanora izay fa misaotra betsaka tompoko. Tsisy fisaorana rehefa asao ihany koa ny namana nanaraka ny fandaharantsika dia meno finaritra e. Eny tompoko, tena efa manomboka tokoa ilay torohevitra ao amin'ny fandaharana fa aleo ary aloha enony e. Mandra-piona tompoko. Ndao ary eo. Miaraba ny tanora rehetra mpanaraka ity fandarana ity, fandarana izay natokana ho antsika tanora, kanefa asaina koa ny lehibe mba hanaraka an'izany. Fantaniana mipetraka ao amin'ny sain'ny tanora maro ny hoe ahoana ny ahatonga tsy ho tafiditra amin'ny fahatsoana amin'izay zavatra rehetra ataoko amin'ny fanapaha-kevitra raisiko. Eo alohan'ny zavatra rehetra tiana ho atao na inona, indrindra fa ny fankapanahy dia sahia mametraka fanontaniana amin'ny tenanao. Dia reto ilay fanontaniana. Fa ny tena zava-dehibe dia ilay fahasahiana mametraka fanontaniana amin'ny tena aloha. Fanontaniana voalohany dia ny hoe inona no antony hanaovako an'izany? Inona no antony hanaovako an'izany? Faharoa dia ity, inona ny tanjona kendreko raha nao an'izany aho? Inona ny tanjona kendreko raha nao an'izany aho? Ary fahatelo, inona ny vokany? Inona ny tohiny? Raha vitanao zany ny miato kely milohan'ny handraisana fanapaha-kevitra hanao zavatra anankiray na tsia, dia mametraka an'ireo fanontaniana ireo, dia hanampy anao be dehibe sahady zany tsy ho tafiditra amin'ny zavatra tsy tokony ataonao. Ho zahay hoe sahia. Misy dikan'izay fahasahian'izay fa be dehibe ny miezaka tsy te hiditra amin'izany fanontaniana izany e. Aza mandeha anjambany satria manana maso mahiratra sy saina afaka mandinika sy natao andinika tsara ianao. Matoa ny Baiboly miteny hoe izay manatsofina aoka izy haino, dia be dehibe manatsofina fa manampy-tsofina. Matoa ny Baiboly miteny hoe ny maso ny jiro ny tena, natao ampiasaina tsara zany maso zany, natao andinika tsara io sainao io. Matoa misy zavatra ataonao anjambany dia azo antoka fa zavatra ratsy sy animbanao zany. Ka ny fihetseham-pontsika matetika ny tena manimba antsika. Aoka ny fihetseham-po ho fehezin'ny saina mandinika. Atao fahazarana mihitsy zany amin'ny fanapaha-kevitra rehetra ataonao, hatramin'ny zavatra madinika indrindra ary manomboka amin'ny zavatra madinika mihitsy aza, hatramin'ny hoe tokony hiteny ave sa tsy tokony hiteny, fa tsy hoe izay tonga ao ambavako dia ho teneniko avokoa. Tahakan'izany koa rehefa misy zavatra ho ale, ny fanontaniana tokony hapetraka dia ny hoe tokony handeha ave sa tsy tokony handeha, fa tsy hoe tia handeha na tsy tia handeha. Tahakan'izany koa ny amin'ny sakafo hohanina ohatra, tokony sakafo ve sa tsy? Zay ny fanontaniana tokony hipetraka, fa tsy ny hoe izay fotoana tiako hinanana rangahy dia mety daholo aho. Efa te hinana dia mihinana, fa tsy te hinana dia tsy mihinana. Sy ny sisa afaka maka ohatra be dehibe ianao. Izay tokony atao no tokony hibaiko ny zavatra ataonao, fa tsy ny fihetseham-ponao no mitondra an'izany. Zay ilay fahasahiana mifehy ny fihetseham-po amin'ny alalan'ny saina mandinika.
amin'ny zavatra rehetra ataonao dia aza omena toerana hibaiko anao mihitsy a ny fonao. Zaro mihitsy ny sainao hifeny filan'ny fonao raha tsy te hiditra ny fanapa-kevitra diso ianao. Mila mamola tena mihitsy ary ity tsy maintsy atao mbavaka izany satria Jesosy ny teny tsy mahay manao na inona na inona nareo raha misaraka amiko. Zay nge ny ilana ny fivavahany. Isika dia efa nisimban'ny fahotana nandritry ny 4,000 taona mahery. Efa simba ny fahotana isika. Dia raha tsy misy hery hafa ankoatra ny heriny tenantsika manampy antsika mifanapa-kevitra sy ny ezaka ataontsika dia tsy tafavoaka tsika. Rehefa avy mivavaka azo hery ahay mampiatra n'izany ianao dia tsy ho tonga ho azy aminao tahaka ny mazia zany akory. Fa rehefa avy mivavaka ianao dia minoa rehefa mino ianao fa nahazo hery dia manaova fampiarana avy hatrany. Dia ho hitanao fa hanana hery ahavitanan'izany tsara kokoa ianao hatrany hatrany ary arakaraky ny andresenao no hitombon'ny herinao handresy hatrany. Inona ilay fampiarana? Zaro fehezin'ny saina ny fihetseham-po fa tsy rehetra mampihetsika ny fonao dia rahanao daholy, ataonao daholy, ho very amin'izany ianao. Anisan'ny fomba tena mahomby ahafahantsika tanora miaro tena amin'ny hery miasa mangina manimba avy amin'ny naman-dratsy sy ny fakapanahy ny fananana tanjona mazava ho tratrarina eo amin'ny fiainana. Amin'ny lafiny rehetra mihitsy io ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy, ara-tsosialy, ara-pihetsepo, ara-tsosialy na ara-piaramonina ihany koa nilazana azy. Azo arina amin'ny varavarana miaro ny tranonao tsy ho azo ny fahavalo idirana ireo lafiny 5 mandrafitra ny maha-olona anao ireo. Ara-batana, ara-tsaina, ara-panahy, ara-tsosialy, ara-pihetsepo. Na mafidy tsara aza ny varavarana 4 kanefa zara raha mihidy ny varavarana anankiray dia tsy maintsy ho tafiditry ny fahavalo ihany ny tranonao. Tsy maintsy ataonao mafidy avokoa izany ny varavarana 5. Dia ahoana no ampiarana an'izany ho ianao? Tsotra dia tsotra. Manapa-hevitra hametraka tanjona azo tratrarina tsara isan-taona amin'ireo lafiny 5 mandrafitra amin'ny maha-olona anao ireo. Ohatra, eo amin'ny lafiny ara-tsaina dia atao hoe tsy maintsy mahay teny pirenena anankiray aho amin'ny faran'ny taona. Midika izany fa tsy maintsy manokana fotoana ianarana an'izany aho zany isan'andro. Dia apetraka ao ny tanjona isa-3 volana. Ohatra hoe raha 90 no isan'ny lesona rehetra dia tsy maintsy mahavita lesona 320 aho zany isan-3 volana. Farafakeliny zany hoe raha mahavita anankiray isan'andro aho dia azoko antoka fa ho tratrako tsara zany. Tsy resaka fianarana teny-pirenena ihany fa mety isy zavatra izay ny safidianao manokana na resy lahatra anao ianaranao ho an'ny ara-tsaina. Dia toy izany koa no anaovanao ny lafiny ara-batana. Mila mametraka tanjona mazava ianao. Tafiditra ao anatin'izany ny fitaizam-pahasalamana izay ilana ezaka manokana sy maharitra, fanatanjahantena, ny karazan-tsakafo tokony hohanina sy ny tsy tokony hohanina, ny torimaso ampy sy ny sisa. Be dia be ny fitsipika ara-pahasalamana izay ilanao fanapa-kevitra entitra ny fanarana azy, ilana faharetana mba hisy vokany. Dia amin'ny lafiny rehetra mihitsy amin'ireo velaram-piainanao 5 ireo dia manova tetikasa misy tanjona mazava. Dia soraty mihitsy dia ataovy petadrindrina ao amin'ny efitranonao ho hitan'ny maso matetika ireo tanjona napetraka ao ireo mba ho tsaroanao foana sy hanaitranao raha sendra variana ianao. Aza kivy raha sendra tsy vita ilay izy ndray andro na tsy vita herinandro, tsy olana izany. Ny zava-dehibe dia izao hoe tohizana foana lizy, tohizana foana lizy, farany lasa fiainana, lasa fahazarana lizy. Ny fiainana tsy misy tanjona dia tahaka ny lakana tsy misy fivoy. Misosa ihany izy, saingy tsy maintsy any-akadindriana lalolany ny efarany. Mifangaro amin'ny olona ihany izy ohatra ny mba mandeha ihany ny fiainany, saingy tsy ela dia ho hitanao fa olona mpanjenjena ihany, tsy maintsy ratsy fefara. Ny fanananao tanjona ry tanora namana dia sady mampivelatra anao aingana, mahatonga ny fiainanao isy vidiny ary miaro anao indrindrandrindra amin'ny ratsy sy ny fankapanahy
mpamily ny tanora marobe amin'izao fotoan'izao. Maro amintsika tanora no sahiran-tsaina amin'ny zava-miseho amin'ny fiainany, fifandraisany amin'ny ray aman-dreniny, amin'ny namany, ny fiainany manokana, ny fihetsiham-pony, ny olon-tiany sy ny sisa. Tsy hitany mihitsy ny hamalinany ireny matetika. Voalohany dia ento am-bavaka amin'ilay Andriamanitra nahary sy namonjy anao zany fanontaniana manahirana anao zany. Andriamanitra koa nefa dia matetika mampiasa olona manodidina anao mba hamaly andreny fanontaniana ireny. Hanampy anao amin'ny fahamaliana fanontaniana sarobaliana ny ray aman-dreny, ny zoky, ny mpanabe tsy mpanararoatra satria misy dia misy ny mpanararoatra fahalemen'ny tanora. Afaka manampy anao amin'ny fahamaliana fanontaniana manahirana anao koa ny mpitandrina izay tena mpitandrina satria hiara-malala fa misy koa ny mpitandrina malemy. Afaka manampy anao ny namana tena namana fa tsy ny namana mpanararoatra. Afaka manampy anao koa zahay eto amin'ny onjam-peo ny feo ny fanantenana. Dia aza misalasala manoratra amin'ity adresy ity raha afaka mifandray amin'ny alalan'ny aterineto ianao. awrmalagasy@gmail.com na soraty an-taratasy dia alefaso amin'izao adresy izao. AWR boîte postale 700 Antananarivo 100. Na koa manorata amin'ny adresy Facebook AWR Malagasy. Azonao atao tsara koa ny mandefa SMS ary efa BDB nareo no manao an'izany. Ry tanora namako, azonao atao no miantso mivantana ny radio feo ny fanantenana amin'ny alalan'ireto laharana ireto: 034 06 797 62 033 37 16 13. Vonina no mety roa hevitra anao zahay. Izay koa namarana ny fiarantsika teto tamin'ity anio ity, manao mandra-peona vetivety indray ary manantena ny fifandraisana tsy tapaka aminao ny zokinao Elion Andriamitanso. Sotra tompoko. Ny fanirianay ho an'ny tanora rehetra manaraka izao fandaharana izao dia mba ho tanora hanam-pahendrena, mpandray andraikitra eo amin'ny fiainany, ho modelin'ny namany noho ny fahasoavana sy ny fanampian'Andriamanitra. Dia misaotra anao nanaraka ny fandaharana ho antsika tanora teto, niaraka tamin'ny teknisianina Rila teo amin'ny lafin'ny teknika, fanja no nanolotra izany fandaharana izany ho antsika teto, tompon'andraikitra Elion Andriamitanso. Ilay feo ny fanantenana. Téléphone 034 06 797 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Faly mandray tanànanao amin'ny alalan'ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana ny ekipan'ny radio advantista iraisam-pirenena sampananteny malagasy. Miaraka aminao anatin'izao fiarah-mianatra ohatrany aloha ny namanao Elion Andriamitanso. Be deaibe ny tombontsoa azontsika avy amin'ilay fanekena vaovao nomen'Andriamanitra mba hamonjena antsika. Anisan'izany ny teny fikasany ny fifaliana, manentana antsika mba ho faly mandrakariva. Tsy fifaliana foronona nefa fa fifaliana vokatry ny nandraisana ilay famonjena. Dia takan'izany koa ny famelan-keloka, nomena famelan-keloka maimaim-poana izay rehetra miaiky ny fahotany dia mahazo famelan-keloka. Ary tsy famelan-keloka ihany fa fiainam-baovao, diovina mihitsy ny fiainana, diovin'Andriamanitra tsy kelikely amin'ny alalan'ny fanahy masina ekentsika hiasa ao anatintsika, atonga antsika anana fiainana vaovao. Azontsika ataony mangataka amin'Andriamanitra
hanome antsika fo mahay mankahala ny fahotana. Efa simba ny fahotana nandritra ny taona maro angesika satria nandovan'izany. Tsy haintsika tsony manao ny tsara na tianao ny tsara azy isika, ary izany no fibaboana tena amin'ny fo nataony apôstôly Paoly indray nandeha. Na tianao ny tsara aza dia ny ratsy ihany ny vitako, ary izany mihitsy sika. Kanefa azo atao ny ahita fiovana amin'ny alalan'ny fanekena ny herin'ny fanahy masina hanjaka ao anatin'ny fotsika. Atonga antsika hay mankahala ny ratsy ary hankafy ny zavatra tsara fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Amin'ity anio ity dia tsy mijanona eo amin'izay fotsiny ny tombontsoa, fa le fanekena vaovao dia mitondra antsika ho amin'ny teny fikasana faratampony na ny teny fampanantenana faratampony meny Jesosy ho an'izay mandray an'izany dia ny fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay mandalo ihany zao fiainan'izao sy ny filany hoy ny apôstôly Jaona, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no haharitra mandrakizay. Tena marina izany. Zao ny voalaza ao amin'ny Jaona 2:15-20 sy ny 4:20. Jaona 2:15-20 sy ny 4:20. Hoy Jesosy taminy: izaho no fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino aho na dia maty aza dia ho velona indray. Aza rehetra velona ka mino aho dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Averintsika, izaho no fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino aho na dia maty aza dia ho velona indray. Izany no mahatonga antsika izay namoy avatiana tsy hamoy fo na malahelo aza. Satria nahoana? Azontsika antoka fa ilay olona dia maty tao amin'ny tompo. Izany hoe tena tsara ny fihavanany tamin'Andriamanitra talohany nafatesany. Dia mino isika fa anisan'izay ho atsangan Jesosy amin'ny maty iny olona iny amin'ny fotoana hiaviany indray. Dia izao no toy ny teny: aza rehetra velona ka mino aho dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Hoenarantsika eto ny antony ilazana an'izany. Misy fahatanterahany anankiroa ny fiainana mandrakizay. Ny fahatanterahany amin'izao fotoana izao dia ilay fiainana be dia be izay voalaza ao amin'ny Jaona 10:20 ho an'ny mpino. Izao indrindra lazain'i Jesosy mantsy eo amin'ny Jaona 10:20 eo amin'ny tapany faharoa: izaho avy mba hanana ny fiainana sady hananany be dia be. Tsy inona izany fa fahatanteran'ireo teny fampanantenana rehetra nataonao antsika amin'izao fotoana izao. Dia iny ity tsika dia efa miaina amin'izany sahady. Ny fahatanteran'ilay hoe hanana fiainana mandrakizay amin'ny lafiny faharoa dia ny amin'ny ho avy mihitsy. Le fiainana mandrakizay dia ny teny fikasana na ny teny fampanantenana ny amin'ny fitsanganany teny amin'ny maty. Arak'izay voalaza ao amin'ny Jaona 5:17 sy ny 7:20. Jaona 5:17 sy ny 7:20. Aza gaga amin'izany fa avy ny andro izay andrenisan'ny olona rehetra ny ampasana ny feony. Ny feon'i Jesosy izany araka ny andininy eo ambony dia ivoaka izy, izany hoe ireo maty natsangana izany. Dia izao no toy ny teny: izay nanao tsara dia ho any amin'ny fitsanganana ho amin'ny fiainana, fa izay nanao ratsy kosa dia ho any amin'ny fitsanganana ho afana melohana. Izany fanambarana izany dia milaza amintsika fa tsy ny olona rehetra no hiakatra ny an-danitra. Manamafy izay voalaza teo koa ny eo amin'ny Jaona 5:7. Jaona 5:7 manao hoe: ary izao no sitrapony izay naniraka. Jesosy no miteny eto: dia ny tsy hamelako isy ivery izay rehetra nomeny ahy, fa atsangako indray amin'ny andro farany izy. Fampanantenana ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty izany. Vaovao lehibe mahafinaritra izany a. Na dia mbola amin'ny ho avy aza ny zavatra izany a, dia io ny toe-javatra anankiray izay manome lanja, manome tombam-bidy ambony dia ambony ny zavatra hafa rehetra. Izany ny faratampon'ny fanantenantsika rehetra amin'ny maha-kristianina antsika. Ka iangaviana isika raha tsy te ho diso fanantenana, mba ho Kristy sy ny diany tokoa no arahana. Tsy afaka misolo tenantsika eo anatrehany fitsarany lanitra ny pastora, ny mopera, ny presbitera sy ny sisy. Tsy maintsy hanoloana ny fitsaran'Andriamanitra tsirairay ny anarantsika. Nareo mpitondra fivavahana rehetra ny tany saintsika teo aza dia handalo tsirairay eo koa ny anarany.
tsy misy afaka misolo antsika na ny anara-piangonana na ny anarana mpitondra fivavahana ka rehefa anaraka ny kristiany dia araony marina fa tsy havonjy ianao ny hoe antoko zao ny misy na antoko zao ny misy aoka azavany amin'izay mba tsy ho sanatry ho isan'izay ilazany Jesosy amin'ny fotoana iaviany hoe tsy fantatro akory ianareo hatr'izay kanefa olona nilaza hoe namoaka demonia tamin'ny anaranao zahay nanao asa soa be lehibe tamin'ny anaranao zahay kanefa dia ho lazainy hoe tsy fantatro akory ianareo hatr'izay ka Jesosy isa zany no nanaovanao an'izany rehetrarehetra zany ka aoka samy eritreritre samy andinika no avy ny tsirairay mandalo zao fiainan'izao sy ny filahany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no aritra mandrakizay dia samy mamantatra ny tenany hoe tena manaraka izay tian'Andriamanitra ho ataoko ve arak'izay voalaza ao amin'ny teniny sa izay nolazainy dada sy neny fotsiny no arahako anjambany na izay lazainy mpitondra fivavahana Jesosy dia nampitandrina ny amin'ny mpaminany sandoka mpampianatra sandoka ka tsy izay lazainy olombelona dia mety ho marina amarino ho anao ao amin'ny tenin'Andriamanitra izany izay lazaina eto ohatra dia amarino amin'ny tenin'Andriamanitra fa aza mino avetrany izay eninao sy vakianao dia amarino tsara mbavaka fa miankina amin'izany inge no avinao mandrakizay dia hoanandray ary ny amin'le hoe izay rehetra velona ka mino aho Jesosy dia tsy ho faty mandrakizay ahoana ny fomba isehony izany marina fa mety maty avokoa isika kanefa ho an'i Jesosy dia toromaso ihany izany fahafatesana izany ary izany indrange nolazainy rehefa nitaraina tamin'ny anabaviny Lazarosy hoe maty Lazarosy efa tena maty mihitsy dia hoy Jesosy tsy maty izy fa matory toromaso ihany midika ny fahafatesana dia ilay fahafatesana voalohany ho an'izy rehetra maty tao amin'ny tompo matory vetivety izy tsy misy zavatra tsarony tahaka ny olona nandeha natory izy dia mifo maraina rehefa ho avy Jesosy ireo izay tratra velona kosa amin'ny fiavian'i Jesosy dia hovana ho amin'ny tsy fahafatesana ao anatin'ny raim-pimaso ilay Andriamanitra namorona antsika sy namonjy antsika izy rery anymahy an'izany na ireo izay maty na ireo izay velona amin'i Kristy izany dia samy anana ilay tena ny fitsanganana amin'ny maty avokoa amin'ny fotoana io no miatomboka ny tsy fahafatesana mandrakizay ho an'ny olon'Andriamanitra fifaliana lehibe ny mahalala an'izany fa tsy ao am-pasany an-tsekory ny fiafarantsika fanana fiainana vaovao izay mahatra mandrakizay isika tsy misy fiafarana izany zao no vakitsika farany ao amin'ilay boky ilay fitiavana mandresy takila 609 nanjary no firay tamintsika Kristy mba hatonga antsika ho iray aminy no ny herin'io firaisana io no ivoahantsika avy amin'ny fasana tsy ho fanehoana fotsiny ny herin'i Kristy fa satria hanjary fiainantsika ny fiainany amin'ny alalan'ny finoana izay mahita an'i Kristy eo amin'ny toetra mampanahany ka mandray azy ompo no manana ny fiainana mandrakizay amin'ny alalan'ny fanahy no hitoeran'i Kristy ao amintsika ary ny fanan'Andriamanitra raisina ompo amin'ny finoana no fiatombohan'ny fiainana mandrakizay mba ho zava-misy eo amin'ny fiainantsika tsirairay mpiara-mianatra ny izany ary angatao isan'andro mba ho zany tokoa amen Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feony fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany www.awr.org na www.feofanantenana.org